Tompoko vavy, tompoty fandarana, tafatafa ity amin'izao alaka misy maraina ny 24 ny volana jolay taona 2020 sy 2 arivo izao. Rehefa alaka misy tahaka izao moa tsy ivina ihany, iresantsika ny toe-dranom-pirenena sy ny lafiny politika amin'ny ankapobeny fandarana. Irahana manatontosa amin'ny groupe Ultima Media, ahitana ny gazety Taratra, Les Nouvelles, Courrier de Madagascar ary ny tonivon'ny Cool FM Cool TV. Manambahiny ny fandarantsika amin'izao maraina izao, Andriamatoa toavina Ralambo Mahay mpandalo ny fiarahamonina, koatra izay eo amin'ny lafin'ny politika, mpanorina sy mpitarika ny fikambanana fa manome hasina ny maha olona sy ny lafin'ny tontolo iainana. Efa kandidata amin'ny fifidianana solombavimboaka teo anivon'ny boriboritany fahadimy ihany koa ny tenany. Miarabanao ny eto amin'ny fandarana tafatafa, Andriamatoa toavina. Miarabany sinezy, miarabany teknisiany rehetra sy ny mpiainon'ny kolo radio. Voalohany amin'izao no tena hoe nakaraha teto fa tao anaty gazety nefa mba niteny fa dia tena misaotra indrindra. Ia, ny anisan'ny vaovao mbola efa toa anisan'ny mpanara-pavomo amin'izao mamaraparana ny herinandro zao sy nanamarika ny herinandro ity ny tontolo ny asa fanaovan-gazety. Rahampitso nivoaka ny didy mahakasika an'ireo mpanao gazety ireo, nivon'ny gazety an-tsoratra Madagascar Matin. Ny lavina moa zany ny fangatahana fahafahana vonjimbaika nataon'ny mpisolo vava azy ireo noho ny resaka lahatsoratra voalaza fa hoe nanalana baraka ny mpitondra ambony eto amin'ny firenena. Ny antika anao ny raharaha io, Andriamatoa toavina? Betsaka ny efa voalaza ngamba tsy zahako ny voalohany taraina amin'izy io koa efa hita ny asa ataon'ny fikambanana miaro mpanao gazety sy fikambanana mpanao gazety a, efa tena mahafinaritra le izy a, ary miaraka ory amin-dreo, miaraka mitolona amin-dreo, ary miaraka gaga koa hoe efa ahoana moa de tena atao mafy be ohatra an'io le izy a. Tsy nisy fomba ve nanaovana droit de réponse, efa voalaza daholo moa zany fa hitilazana fotsiny hoe miaraka ory amin'ny mpanao gazety rehetrarehetra, hoe tsy mba misy ve hoe liberté provisoire ve de lavina fa ngamo mpamono olona zareo a, fa ngamo de tonga de alefany tany mora fa de tena hoe mpanaovana antsotra zay tena famonona olona mihitsy le izy, kamo de tsy azo nyresahana le zavatra. Detera hita koa le izy hoe politika satria le taratasy natandeha amin'ny tribonaly soniavina ministra le izy fa tsy olotsotra. Tena tsy rariny le izy, ny tena olana koa angamba de le lalàna, ary io moa de efa misy komity mikarakara n'io lalàna io zany tarian'ny mpinudy le taratsira be tsafarany teo, de nandefa sosokevitra moa ny tena hoe maninona moa ao anatin'io lalàna io a, raha atao mihitsy ny hoe ilay tonian'ny lahatsoratra tonian'ny famoahana na directeur de publication de ilay tompon'la gazety mihitsy, na tompon'la radio, na tompon'la télé, na tompon'la site en ligne, zany hoe tena le actionnaire majoritaire mihitsiny a natao directeur de publication. Am'izay fotoan'izay mantsiny a de raha sanatria misy fanenjehana de le oranga io a notratrany a, fa tsy mpanao gazety tsotra na mpiasa madinika ohatra ny zatra mitranga am'izao, satria monsieur Jean-Luc Rave tsy tompony, monsieur Didier Ramanuel tsy tompony, fa tena hoe le tompony mihitsy natao directeur de publication. Am'izay fotoan'izay a afaka azo atao le hoe dépénalisation amin'ny métier de journaliste, satria tsy le mpanao gazety intsony ny voaroaroy fa le talehan'ny famoahana mihitsy. Am'izay zany mitaky andraikitra betsaka kokoa ho an'le tanle talehan'ny famoahana hoe inavy any zahatra azo avoaka, inazy any zahatra tsy azo atao, fa tsy hoe le mpanao gazety kely a mpikarama mpiasa tsotra no alefanao any an-tany mora. Asa raha olo voatana moa io tolo-kevitra io fefazany daholo any amin'ny tany demokratika, de ny tolo-kevitra faharoa koa anatin'ny lalàna io de hoe misy famatsiam-bolam-panjakana ho an'ny fanaovan-gazety manana hevitra, zany hoe presse d'opinion, financement de la presse d'opinion. Ohatra hoe misy gazety tena milaza mihitsy ny hoe mpanohatra izy na sosialiste izy na kommuniste izy na kapitalisme zay de tenenao zay isy mareretrehetra, de ireny zany a azo atao tsara no mamatsy volana ireny na manena ny hetra alohany. Da am'izay mazava tsara koa hoe rehefa misy fitsarana ohatran'io de mazava tsara mihitsy hoe procès politika ave le izy a sa procès amin'ny mampanao gazety, satria fantatra le opinion le mpanao gazety de rehefa izy zany mikara de mahazava be hoe politika ave io sa delit tsotra. Tsotsotra kokoa fomba fanaovana gazety am'izay fotoan'izay, ary hoe na ny resaka karamantsika manao gazety ary de mety ho voakitika koa am'izay zavatra zay, satria fantatra hoe iza ny tompon'le gazety de fantatra hoe manao hoana ny karamany de mba fantatra hoe iza le mpampiasa.
Satria amin'izao fotoana izao a, fantatra fa tena enjana koa ny condition de travail na ny fenitra iainan'ny mpanao gazety ary ohatrany very mihitsy ntsika mitady hoe inona ary ny atao a, dia voatery manao zavatra tsy de tena mety loatra, tsy de ara-dalàna loatra. Fa zay zany ny torokevitra mbanalefatany a, mba tsy hisian'izao zavatra mitrango izao intsony. Onoa zay mitolokevitra fa raha ny fijerinao amin'ny ankapobeny, manahoana no fahitanao ny tontolo ny asa fanaova gazety eto amintsika amin'izao fotoana izao? Sarotra manahirana zao zavatra ianantsika izao a, fa raha tsinisin'izao ary dia efa manahirana ilay izy, satria iaraha malala ny condition, iaraha malala ny karama, iaraha malala ny teritery avy amin'ny rehetrarehetra, na mpanao politika io, na mpandraharaha io, na tompony gazety. Dia izy io moa dia misy foana marina zany, fa misy fomba afaka hikanalizana an'ilay izy na hitantarana an'izay teritery zay, dia amin'izay ilay izy tsy dia mafy loatra. Ohatra le resaka teo, ohatra hoe rehefa ohatra hoe hoteneniko tsara fotsiny, ohatra hoe rehefa miditra amina hiasa amina mpanao fanaovana gazety anankiray ianao, ohatra hoe any Marc Ravalomanana io, na ny azo andrainy Anarivelo, na ny Marc Andrajoel, dia fantatra ao mihitsy ny hoe ireto ny tompony a, tonga dia fantatra ao zany ny editorial, tonga dia fantatra ao zany ny karama, tonga dia fantatra ao zany ny zatra tokony atao sy tsy tokony atao. Dia amin'izay tsy mahatsiaro toena ilay mpanao gazety hoe tery, satria izy ihany dia efa mahafantatra hoe aiza izy miditra. Dia maivana kokoa zany ilay izy, ny olona efa mitovy hevitra amin'ny tompony zany a no manantona an'ilay fanaovana gazety a, dia tsotra izany mantsy any an-dafy. Tonga dia fantatra ao hoe Le Figaro an'ny UMP Monsieur Serge Dassault, tonga dia fantatra ao hoe Le Nouvel Obs socialiste, dia ilay mpanao gazety zany rehefa mitady asa ka ohatra izy tsy dia UMP loatra, tsy hitonatonana izy any amina patron, dia tsy afaka zany ilay fahateriterena. Tonga dia fantatra koa ny maro karama amin'io hoe rehefa gazety ohatraohatra zao dia zao ohatra zany koa any Angletera dia efa nitsy mihitsy ny miteny hoe ianona fidiana amin'ny fifidianana député. Zay tonga dia mazava zany le freina politika, mazava le freina ekonomika, dia tsy dia mijaly be loatra intsony le mpanao gazety rehefa mitady asa na rehefa miasa ao. Ia, tsy azontsika ny lalovana fotsiny moa zany fa anisan'ny vovoana namarika ny fiainam-pireneny ny tontolo ny asa fanaovan-gazety iny, fa hiditra amin'ny resaka politika isika dia matotoavina, aiza aloha ny toerana misy anao amin'izao toetra raha-pirenena izao, any amin'ny mpanohitra ve sa miaradia amin'ny fitondrana sa? Zay aloha tsy miaradia amin'ny fitondrana, dia misy an'io lalàna io moa zany milaza hoe zay tsy miaradia amin'ny fitondrana dia milaza tena manono tena any amin'ny ministera ny atany. Dia nametraka taratasy tany zay ny voalohany tamin'ny 17 Febroary, zany koa tsy milaza hoe tara ny tateoriana fa milaza hoe nisy an'io lalàna io zany a, dia tsara ihany izy io raha rahana. Zavatra hita nefa dia tena malemy a ny mpanohatra, imezan'ny olona mihitsy koa raha mpanohatra hoe inona koa ty ataonareo ty, fa nareo hoe malemy be ohatran'io. Inona mahatonga an'izay sady tsy vitany hoe malemy fa mizarazara mihitsy le eo anivon'ny fanaovana? Zay zany misy sady malemy zany mizarazara. Voalohany aloha ny mampalemy na mampaherana fitondrana anankiray dia ny olom-pirenena manonana n'lay fa le mpanohatra na manohana an'ilay mpitondra. Marina fa imemezan'ny olona ny mpanohatra, fa le olona meme koa zany a raha mpanohatra izy dia tsara raha manohatra, satria iza moa nampamafy amin'ny mpanohatra io raha tsy ny olom-pirenena. Ny olom-pirenena mihitsy koa zany a no mbola tsy vonona hiady amin'ny zoany a na ampiasa ny zoany a akiraky ny lalàna, fa mbola hoe an zay tsy manohatra fa zay mijaly ary tsy tianay io, fa zay aloha ny tena mbola tsy hainay manao politika aloha reo ihany a zahay tsy hoanay zany fa nareo ny tena mahay an'izany a, dia inona mitranga reo foana ny fandimby eo, satria le olom-pirenena tsy sampyseho amin'ny hoe zay a soavy manohatra, zay a anomana fifidianana manaraka ho resantsika eo angamba ny resaka décentralisation communale, fa io zany a herim-pon'ny olom-pirenena no manohatra na tsy manohatra. L'opposition est faible parce que les citoyens ne sont pas opposants. Dia eo koa nefa mahagaga rehefa tena miresaka amin'ny olona ianao any an-dalana ary hitatandro a tsy malisa 8 heures rapitso ndray koa, fa tena betsaka no tsy manohana, tsy mankatòa an'io fitondrana io, fa tsy sa mijoro fa ohatrany hoe miandry akisisika dia raha sanatria io tsy hoe sanatria fa raha misy olona mitarika any an-dalambe dia mizina any daholo dia ravy andray io. Za aloha mahita hoe rariny ihany zay fomba fijery zay, fa misy koa ilay lalàna sao dia mba hazo arahana. Io moa zany safidy. Dia ny fahatelo le momba le hoe misaratsaraka mpanohatra, io koa misy hevitra diso ihany ny voizina, ohatrany hoe rehefa mpanohatra ianao dia tokony iraina
samy manana ny antom-panoherany mantsy, dia ahoana moa no izany hoe rariny ihany ilay izany raha mizarazara, satria tsy mitovy ny antony nanoherako tamin'ny volana fevroary a, ary tsy hotereko ny olona tonga teo aorianako hoe ity ny antony anoheranay, dia ity koa izany ny anareo. Raha mijery ny ivelany ianao a, ny mpanohatra any zao ny Fonds National, ny UMP, ny Modem, fa tsy mirahina mihitsy ndreo. Ary rarany zany, tsy voatery mihitsy ny akory rehefa mpanohatra ny FN sy ny Front National, ny Front National sy ny Modem dia hitovy hevitra, samy manana ny tolony a, samy te hitondra ny firenena frantsay. Dia eo koa zany misy an'ilay olana hoe ho an'ny olona koa angamba dia hoe fanetribe ny firenena angamba ny atao hoe mpanohatra, ohatra hoe tsy tia tandrazana, ohatra ny hoe tsy ohatrany hoe hamingana firenena. Dia zay koa angamba ny antony tsy anoeran'ny olona amin'ny ara-dalàna. Kanefa tsy izay ilay izy fa hoe fomba fijery ilay izy any, tsy ohatrany hoe tena hitondrana firenena, dia izay no antony ianao anoeranay. Tsy mbola ny fariparitanao mazava moa hoe inona ny tena antony anoeran'ny antokona ny fikambanana politika anao an'izao fitondrana izao ary? Ny anay manokana? Ay, ny anay manokana voalohany indrindra aloha izay a, tsy nankatoha ny fanaovana io fifidianana io, fa ny anay somme. Somme à quatre. Fa nirotsaka député any anefa? Izay ny olana. Ny antony mantsy dia ity. Hitanay a, nakaikaiky ny fifidianana, hitanay fa nandrimatoa Marc Ravalomanana ary a, tsy vonona mihitsy anao ny somme à quatre io. Fa na izy arany a, dia nandrotsaka ny vadiny. Rehefa narotsany ny vadiny ka tsy navelan'ny mpitondra teo mpitondra, dia tsy nanangataka somme izy, na ny ala governemanta, na ny ala CT, na ny ala CST, fa inona natao? Mbola nanohana indray Andriamatoa Robinson. Ka inona moa ny azonao atao rehefa Andriamatoa Marc Ravalomanana sy Andriamatoa Andry Rajoelina mihitsy tsy vonona eo na tsy vonona iresaka, dia voatery zany mandeha amin'ny fifidianana. Zao moa ny fokany a, dia mazava ho azy zay fa manohatra. Izahay moa dia tsy dia tena namenatra anay zany le zavatra nitranga, satria 18 février 18 février no natao ny session voalohany ny teny amin'ny parlementa teny Tsimbazaza, dia tsy nisy na raha gasy anankiray ary nanohatra tamin'ny fotoana io. Na olona resy tamin'ny fifidianana ary dia nilaza fa mitovy programma tamin'ilay olona miakatra ho iavoloha, dia nanohana azy. Dia gaga izay hoe ahoana ary izany, dia eto Madagasikara ve dia tsisy na olona ray ara ve mpanohatra? Dia hoe bon, alefaso any vory zay zany tsabosy, dia hoe alefaso arany a, alatsinainy a, andao anohatra fa tsy de toute façon na zany na ianao nahoana efa zay ny hetrehitritsika. Dia lasa zay ny voalohany nefany a mpampimebe ilay izy. Dia resa enatra ho an'ny firenana ihany aloha zany hoe ohatra mihitsy na ray ara eto Madagasikara nefany a misy lalàna. Dia ny zavatra mitranga koa amin'ny resaka fizarazarana ny resantsika io, ilay hoe mizarazara satria miady seza le mpanohatra. Hoe misy toerana, misy tombontsoa eny Tsimbazaza, misy tombontsoa satria vice présidente million ariary isam-bolana, dia miazakazaka ny olona. Voalohany aloha zany na tamin'ny voalohany tsy niazakazaka ny olona satria tsy nisy mihitsy teo. Ary rehefa jerena koa ilay lalàna, ny olona milaza tena ho mpanohatra dia karazany mamono tena ara-politika ihany, satria ny dikan'izany dia hoe rehefa manohatra ianao dia tena tsy mahazo toerana intsony ao amin'ny fanjakana, na ministra io, na ambassadeur io, na directeur général io, na directeur io, na inona io na inona zany rehefa mpanohatra ianao. Ary tsy ianao rery fa ilay olona roanjato farafahakeliny miaraka aminao dia tsy afaka ho conseiller technique intsony. Dia mazava ho azy ny olona iza amin'ny andeha anohatra eo satria maty fihinanana daholo, dia tsisy nanao. Tateoriana vao nanomboka nisy niditra fa asa akory zareo reo raha mahatsiaro hoe nisy sy mpiaradia amin'ny rehetra ange ka tsy azo ny ninona intsony amin'ny fitondrana io. Dia ny fahatelo koa dia ity mahatonga an'le karaha ohatrany hoe miady seza amin'izao, le olona milatsa candidat io azo tomony eto satria fatapoko fatapirenena tena sofety Lahamasoa, le andry miseza Cyril Samisavy, monsieur Florio, Max Fabien, mieritreritra ry zareo hoe leader filohan'ny mpanohatra mandritra ny 5 taona, ohatrany hoe voninahitra be zany le izy a, ohatrany hoe afaka mifamaly amin'ny fioradionany mampianina. Dia miazakazaka ry zareo hoe ho lasan'io. Nefa rehefa mamaky an'ilay lalàna ianao a, io lehibe ampanohatra io hoe afaka miova isan-kerinandro e raha io lalàna io nijerena, ary marina rariny zany. Satria ahoana no ilazana zany? Satria ao anatin'io lalàna io zany dia misy fomba fanonganana ny leader de l'opposition. Zahay reto zao le miady seza sy korotany reto a dia tsy manana depu solombavam-bahoaka zay na ray ary. Nidikan'izany dia hoe raha io lalana io mivakina dia hoe raha misy rapitso mitsangana, ohatra monsieur Edgar Razafindravazy manana député roa ao amin'ny assemblée, raha izy no mitsangana dia donc izy dia lasa leader de l'opposition, dia rava zany lay anay ity satria izy manana député. Raha mitsangana zany raha afaka pitso monsieur madame Sara Rabearsoa ohatra
Oui, panouat, de ravandre monsieur de Carazan, tu vois, ça dit, manon député, yen, ça fait une yen. Tsamanadre en facapitu, de motua, du andrenarfil, manon député Marquise, de ravandrezan, ni madame Sarah Persotti, de tirer ni député d'opposition, afakamanunga, de autre fond à Zanio, Raoudra amnir tourna tout monsieur Ravarmana, de anouat, is manon député si en befout, isan, lassa, non. Les bières nuits, pas loin. De autre en 2018, il faut que Il y a un peu de temps. Fait une vie qui parfois vaut mieux ça nous. T'es pour la sarte à bien, on vous y a zé, on a tenu pas nous. C'est t'es pour la. Ah on a voulu nous on a les tuer dans une assemblée. N'attendons que soir le loup, mais jamais du coup. C'est t'es où maintenant pour les as. Fait une attitude que les fans de Canada, tu m'as montré les décrets d'application. Du coup moi je les ai nous, il a une vie les décrets d'application. Tiens, en dehors le loup, en haut communal là, en angana communal, ça bon. Voilà t'es au vice président de l'assemblée nationale le tolère, on a fait des bloqués tous les. Le vocal malgache, vous en montrez ma cadre, faune à matouna dans la vachan. Et fanatique que toyan, ma casque en lait, dit Fampierre en un moment, tis à la fin de la zénotue, mist, missio, et tout ma casque en lait. BDB, mis un panneau, ta magata comme dit Fampierre à nous, Nancy Fafier, de ma magata comme dit Fampierre à nous, Fasalou a tête, on boule à titre que founa, in and il en a les dit Fampierre. C'est la vraie la lanue, hein. Misi zatra runga mantena watsi mete onanza fanazana resu azu esana ary lalana kolo an resaka de lalana ho ana firenena tsy mandroso ho ana firenena tsy demokratika ho ana pays ho developpe farany amina tany hafa efa miana ny demokrasia no na ny Frantsa no na Etazonia tsy mila ny lalana io fa mandeha ho azy satria ideolojika le izy fa aty amintsika moa zany a tsy ideolojia le izy fa isaky maraina aloha de miova hevitra de voatery ianao manana n'io lalàna io so ihany koa angamba fa nisan'io lalàna io tena milatsiana fa loapo a pays so développé io fa zao zany moa zany le izy a zao ny zavatra ienana akory atao fa de izay de ao anatin'io lalàna io a voalohany indrindra aloha zany a tsy amoan'ny mpanatanteraka azy na ny tany azy de mapety ny
de matura tu n'as pas bien. Chaque une boule ni j'aime tout le firiné na, si c'est mal. Ne font pas de la nuit de matin, ils se contentent de matura tu n'as pas bien. T'as fait comme mal puni, pas nous. Ils se contentent. Mandal timitam zan sama makan yuk, tin makan agam saya pandu orang aku dewi, afwa yuk lalan yuk, ni fani saya mandu orang libul lah makan lalan, jika gaya ni nwe, cuma saya fani zan, ni fani lalan ada tin masa apa, ram tafat ini nafat tadi nih nih zan, tifa fulan zan yuk lalan yuk tahu, awon fum bafan ini nih, lido dulu position, efah zan, makan yang interior ini nwe, tafir ulan yang interior tu nufid, timilawe, à vous l'intérieur à la convoquer l'intérieur à l'intérieur en guise c'est pas trop en opposition ne va dire mais ce qu'on te donne l'opposition à remarquer à galice et va faire tout à l'heure on a fait ma fin à l'année ni ni dit plutôt de l'opposition on a fait un grand âge et va faire travailler firme mandat il va faire travailler à l'aise en tuer un arine firme dans ton propre protocolaire il va faire travailler firme carrément c'est une amuse un jour et là ça fait des nancy fa fiera de mangata que tu cagues non mais autant falliri miando de jugandi panata tira e in bula na zé de tsfata tro lufa de miadjev tro mo zé onata niana fa de eu yana de tsfata tro be ona tsma nana hirtu zane tsmis panu ona tsmis manu otra de marifo de zé fona de zé alors sur de champions ni karazunu fifa na tona ni omnaro na ko en fa na ira na fa na tana na vo ka fata tra bebe ko na rio sem fotkev de zoro na rio misy an zé ki war ma pala yu li zé fa misy an fa piavnavo ohatra hoe nareo tsy atsonay satria nareo tsy antoko fa nareo fitsambanana dia tsy mifampiantso dia ny tena ny manantona fa io mo voandiana moa nyditra politika fa ohatra mitovy amin'ny fiainana andavanandro ihany koa ny fiainana politika mifampisozy a mifanambanimbany a nareo ngy zao nareo ngy hanina dia mifampijereo fa nareo morotaiza dia tsy ho mampalahelo la izy a tena mampalahelo la fomba firesaka dia mifory dia avy eo dia mifampi resadresaka iny dia avy eo dia eny ndray vao mifankahita tsy asa misantatro any la fomba malagasy mihitsy koa ngamba mila jerena satria tena mampalahelo izy ndraindray mamizaka la izy ndraindray hoe zao ve no atao a dia moa nyity firenena ity ny tena telopolo taona dia zao foana ve ny ainana eto a fa dia atao hoana fa mitoy foana aloha ny tolona avelantsika ny mahakasika an'iny a fa ho atsilikitsika any anatin'ny resadresaka any mahakasika an'izay fanoeran'izay fa vita tamin'ny herinandro teo moa zany lay atikasam-pirenena ny resana ny fitsinjara-pahefana tena izy ary nambara moa fa hoe tsy ampitarasoka ny fifidianana manontony io fa famiatrana ny lalàna fototra maharitra zany a mahakasika an'ity resaka fitsinjara-pahefana ty azo lazaina hoe anisan'ny nampihisatra ny fampandrosoana teto amintsika ary mety ho antony natonga ny krizin'ny verimberina iny ko zay resaka tsy fanataterahana ny fitsinjara-pahefana nataondreo mpitondra rehetra ny fandimby teto hatramin'izay ny hevitrao mahakasika an'io famiatrana ny fitsinjara-pahefana amiizy hoentin'ny fitondrana amin'izao fotoana zao zatra voalohany aloha de hoe ny fifidianana manaraka zany de tokony ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina ben'ny tanàna raha sanatria izy io tsy atao amin'ity tony ity de tsy misy fomba mihitsy zany a itenenana vahoaka ny heviny satria ny fifidianana ny fomba hitsarany vahoaka ny mpitondra rehefa tsy ataonao io a tsisy fomba mihitsy zany hitsarana ny mpitondra ankehitriny afa-tsy mandeha any amin'ny gazety nefa moa zany kadrainy ianao na mitabataba ao amin'ny réseau sosial na facebook na zay zany nozatra atao tsy rariny zany a satria ny olona de tokony ny atao hoe demokrasia koa dia ny fifidianana tsy tapaka ary fantatra roviana le izy raha emitro amin'ny 2015 io zany a de mampalahelo faharoa raha ny lalàna ny jerena ny haute cour de justice de tokony mitsangana amin'ny 15 janoary 15/2020 nefany a ny olona mifidy ny mpiamba ao anatin'io haute cour de justice io dia ny sénat antenimeran-dolona anisany ny fifidianana ny antenimeran-dolona nefa dia ny ben'ny tanàna ny solombavam-bahoaka ny conseil provincial régional fa rehefa tsy mandeha zany la communal de hotary io ary nefa anatin'ity lalam-pahandroana anty izy lalam-pahandroanana tsy de tena amin'ny lafatra de tsy lafatra mihitsy ko a dia hoe antony ampitsarana ny filoa amin'ny asany io na motif d'empêchement de tsy fantatra hoe ahoana aloha zany no ataony fa de raha zao no mitoy de efa miala izy zany amin'ny 25 janvier fa hita hoe inona no astusy anaovany azy momba n'le hoe tananarivo zaraina enina io moa fanapa-kevitra politika io fa tsara tsy voatery ratsy zany tsy voatery tsara satria nataonao raha io natao politika fa ny olana fotsiny de hoe midikan'izy io tokoa de fahatahorana nakolafy anankiray
dia dikan zany nisy problema nisy olana zany tato amin'ny firenena ity nandritra ny dimy taona farafahakely ny mety hoe nandritra hatramin'ny 2002 koa ary ny tena marina tsy ny vahana mihitsy zany olana io nandritra ny roambin'ny folo taona dia inona fotsiny ary natao Madagasikara zany nandritra an'izay fotoana izay satria mbola andre mato mariky ravalomanana foana ny olana mbola hoe mariky ravalomanana contre rajonarimampianina mariky ravalomanana contre andro didieratsiraka contre mariky ravalomanana mbola iny olona iny foana zany a problema ary mbola izy ihany no borolany commune io raha zao no mitoy a dia zay foana zany ny firenena dia tena gaky ianao hoe fa naninona inona ihany ary ny tena atao eto verina foana zany le problema fa telo momba n'le décentralisation nyzatra mahagaga sy tsy mahagaga dia ity hoe ny ministera anaty tany indray a no manao an'ireny asa ireny nefa ny rehefa tena tonko dia ny solombavam-bahoaka ny fidin'ny olalàny io farany zany hoe na inona nataonao tany amin'ny CC ivato ary efa tsy d'accord efa tsy mitovy hevitra amin'iny ny solombavam-bahoaka dia rava fotsiny tinge zatra natao teny amin'ny teny ivato e ary raha ny tena marina tokony ny antoko politika sy ny depute zany lany ainy no manao n'io lalàny io dia amin'izay sura fa rehefa tonga any parlement dia tonga dia lany dia mba teny ihany moa tena teny sesy ivato teny tsy voasa akory fa hoe mbalanatona zany dia mbalanatona hoe fa maninona manao n'io dia hoe satria raha ohatra ka mpanao politika rery manao n'io lalàny io dia tsy afaka miteny ny société civile tsy afaka miteny ny tatsany vehivavy ny ihany tio sa hoe fa reny olo iny ge afaka nyteny tany fifitianany ianao nge tsy hoe société civile tsy afaka mifi député ka dikan'izany tokony hoe le olona rehefa mifidy zany le vehivavy le tantsaha zany resaka tamin'ilay député hoe zao ny zavatra décentralisation de teny tadiavinay la zara teneny eo amin'ny CCI any zany tongatonga dia nyteneny tamin'ny parlement sa inona raha zany ny tena antony nahalany an'ireo parlementaire reo tisert sy vola ve zany no nahalany andreo fa tsisy ny resaka décentralisation mihitsy fe zany nandritra ny campagne électoral roapolo andro be zao ary roapolo andro intelo satria nisy premier tour nisy deuxième tour fa dia inona zany nahalany andreo tsy fantatra fa le vahoaka koa zany dia nifidy zany hoe le société civile le tatsa le vehivavy nresantsika teo mifidy fotsiny eo trano zao fa tsisy dialogue tsisy resaka amin'le candidat zay olana iny dia tena hoe fandaninandro mihitsy nge zany ty firenena ity satria mifidy parlement ianao a 10 million ariary nataonao vola raisina dia avy eo dia rehefa anao lalàna ianao dia hoe tsy ampy ry zareo fa mila tsona daolondray rehetsy ka inona raha zany namezako 10 million ariary a an'le olona ao de tena fandanym-bola tsy toko tsy foroana mihitsy le izy ay de misy zatra nazavain'ny zareo atao koa hoe le lalàna ange ozy izy ao anaty lalam-pandroanana ange ozy izy a ny fahefanam-panatanteraka no manana initiative de loi na mamolavola lalàna de alefany any amin'ny assemblée marina zany fa mahagaga koa hoe ilay mpanatanteraka na exécutif io any dia manana maro anisy eo amin'ny assemblée dia raha ny tena marina zany a le projet politika le maro anisy amin'ny ataon'la exécutif lalàna dia averina eo amin'ny assemblée dia lany fa raintsika zany a hafa mihitsy ny zavatra atao amin'ny exécutif dia iny ndray mbola horesahana am'le lazainao fa manana ny inona moa manana ny paibe ampahan'lehibe anao amin'ny parlement zany hoe tena fandaninandro mihitsy le izy a fa dia tsy fantatra moa tsisy miteny moa tsisy mivolana fa dia lasa fosondotrano zao le firenena dia voakeo le lalàna dia eo ndray vo hiadevitra ao amin'parlement nefa zavatra asany zany a volany ohatrinona dia gaky ianao hoe de ohatra n'izany daholo io na ny lalàna mpifanaovana gazety io koa ara io lalàna fanaovana gazety nataontsika tany amin'ny tsirabe io any resantsika teo io any ny parlementa koa mbola ifidy an'io e ka tsy aloha ve tonga de le parlementa ny resahana hoe ity volavolan-dalàna inona natao a nanao campagne électorale nareo teo inona zatra natolotra reo amin'ny vahoaka dia tia no vidiana satria tsika anao lalàna dia avy eo dia efa tonga de parlementa la izy dia hofoanandray dia lany dolo indray la vola dia tsy fantatro mihitsy aloha hoe de hoe misy volaolaniana koa tsika zay iny tena marina angambany na izao ao anatin'ny fandarana tafatafa isika tsy evinahiny fandrina totoavina mpandalina ny fiarahamonina sady mitarika fikambanana politika no vaintsika atao anatin'izao fandarana izao efa natsidika ato ihany andrima totoavina ninivina teny ara-pirenena ny tsanganisy tato anatin'ny roa volana ato hoe fa indro no nikasan'izy ireo anaovan'ny fitsipahapitokisana ny gouvernementa ny prime ministra ny alohan'izany reny ambara hoe fifidianana indro samihafa tamin'ny fananganana ny bromaritra teny anivon'ny parlementa
misy ankio ny karazany fitakina tombontsoa ny fiarovana azy ireo amin'ny ankapobeany atao anatin'ny fitsipika anatin'ny fehan'io parlementa ny Tsimbazaza io zay amin'ny ankapobeany ny tranga ny toerana ahoana mampikano amin'izay rehetra rehetra momba an'le hoe fitokisana tena mahagaga mihitsy le izy zato isanjato a ny olona nanao karaza tsy nisy manohatra zany no nanolotra ndambato docteur colroger ho prime ministre de roa volana teo rena de misy sady a no milaza azy hoe tokony hiala nefa ndreo olo reo a de milaza fa manona an'andriamato hoe rajonany mampianina de tena gaga ianao hoe ahoana moa zany a manana majorité anao nanolotra anao a milaza fa manona ny monsieur rajonany mampianina de aveo izy any ny anongana anao tsy mila mpanohatra kory zany de miongana le zavatra de gaga ianao zany ve de mba azo hoetreretina ve zany ny tena anton'io fitsipahapitokisana io na motion de censure io koa de ity be loatra ny fahefana nomenan'ny député zany hoe io article 54 io io moa de efa nianatsika tamin'ny telo amby sivifolo tamin'ny professeur Javel Bera tamin'ny constitution 92 zany hoe ny filoham-pirenena de laninny olom-pirenena de avy eo ny prime ministre any mbola laninny député indray zavatra tsy misy hoe eto ambonin'ny tany tena mbola tsy misy ary tena nagaga mihitsy mbola naverina indray tami'ity folo soroa arivo ity de zany mahatonga an'io ohatrany hoe lasa manana fahefana be dehibe le antoko le député a le fisombavam-bahoaka raha oharina am'le prime ministre de mazava ho azy fa iozongozona ohatra foana lasa misy chantage foana zany hoe rahafa tsy zaona ataonao de arodanay ianao rahafa tsy zaona ataonao de arodanay ianao satria be loatra rehefa efana ka zay moa de mpanohatra ary anisan'ny tsy ny fidy tamin'ireny fitsapa-pibahoaka tamin'ny tedezamita ireny satria voalohany aloha tamin'ilay moa zany le olona illégitime mipatana tsy voafidim-bahoaka tsinitsinina de ahoana moa no asaina manao inona moa fitsapa-kevi-bahoaka ohatra anao atsika resana ihany koa nahay ny fomba fijerin'ny vazana vahiny communauté internationale momba an'izy io satria tena mahagaga mihitsy zareo tsy nanaiky an'io de tapitapo koa manao fiandianana de momba an'io momba an'le hoe brao maharitra indroa le fanaovana politika mihitsy ny maloto niaraka nanao io hoe fahelabe fa bon iverena zany tamin'ny febroary niaraka nanao fampirizan-kevitry ny akolafy anankiroa ny mampara sy ny PMP de avy eo lazainy fa tsy nety le izy raha lany teo zany izy de niongana ange raha andriamatoro zavaka zany lany tamin'ny fevrier de niongana ave izy zany sa hoe ahoana zany ny tena dikany sasa hoe izy fotsiny no tsy nahazo olona toerana de aongana daholo indray fa io koa moa de tena mahagaga de tsisy miteny a alako bika tsy tiako tare le izy a tamin'izany fotoana zany fa de hoe tsy tiana io de alanay zareo tsy mampara mihitsy na kely a fa mampiome ala izy hoe nisy fahinina tamin'ny mampara ange de nisy naharesa ange de anao nanao campagne de avao amonanao indray le olona karaha ianao zany lany teo de nanonga tena zany ianao satria tsy nety iny tsy de niary sese koa moa de ohatran'io miary sese koa miaratsiny amin'ny teny an'ity fa ao anatin'ny nisy document zay nisy taratasy zay nisy commentaire nataon'ny fondation Frédéric Chabert momba ny article io article 2 à 2010 io talohan'ny fifidiana 2010 zany de ao anatiny a ao anatin'ny misy article 114 zay de ao anatiny misy commentaire ny fondation Frédéric Chabert tao anasina zany madame Pierre Fitson monsieur Jean Éric Rabotoisson etc milaza hoe ny commentaire fa tsy le lalàna misy hoe ny mpiambanao anatin'ny lalany RCC de tsy azo soloana amin'ny apahany commentaire de av eo a soloana amin'ny apahany tapoka lizy nefa le izy izany nanao azy de magaky ny hoe fa hoana arany a de mifampivarotra sakabe loatra an'izany a eto amin'ity firene ty de tsisy miteny de tsisy mahi fa de de mitoy zao de ravalina ny bureau tsy aloha tsy fomba an'iny bureau iny mihitsy fa le fomba fanaovana politika no mahagaga anahy de momba an'le vola indray 10 million ariary de fomba anazavany zareo le 10 million ariary de hoe anaovana asa soa hoe ny député zany solovavoaka zany anaovana asa soa fa ngamoa zany nasan'ny député ngamoa anaovana asa soa nany an'ny député ngamoa anaovana lalaka tamin'izay latsaka fifitiana de misy olompanjaka an'izay ny teny tao hoe nareo candidat ozy izy tianao nalana kely daholo tianao tetezana daholo ka andao ataontsika enim-bolana ny campagne électorale de vita ny lalakely ny taninarivo
tena marina tokoa izany rehefa mieritreritra anao hoe fa tsy izany mihitsy ny asan'ny député. Raha ohatra izany ny asan'ny député any dia atao inona tsony gouvernement, atao inona ben'ny tanàna, atao inona gouverneur, atao inona chef prova régional raha ohatra anao asa soa ny asan'ny député. Ny asan'ny député tompo dia manao lalàna, mitatitra ny fahoriany vahoaka amin'ny assemblée, mitabataba mba hanaovan'ny gouvernement n'la asa, fa tsy hoe anao nanao an'la izy. Tsy mitombona mihitsy izany hoe ataovy 10 million ariary satria ho zarainay amin'ny vahoaka. Tena tsy ao mihitsy n'la izy. Ary nefa dia izany koa moa ny antony anaovana, izany koa moa ny anaovana fampireza-kevitra teto hoe anaovana asa soa. Dia rehefa misy parlementaire anankiray mamben'ny karamany amina amin'ny toerana nampy nafijanana azy dia milaza koa ny mpanao gazety hoe ary tena io ny tena mety, io ny ohatra tsara. Nefa tsy izany mihitsy ilay izy, tsy ohatra tsara mihitsy ilay izy a. Ary raha ohatra misy député roa manao an'izany makadipona 10 million raha dia misy anankiray teny hoe nenay atao 12 dia misy tena dia tsy izany mihitsy ge misy mpanatanteraka ao anatin'io fanjakana io, anatin'ity fomba fitantarana firenena, fa tsy hoe ny député no izara akanjo a me sakafo mahantra, tsy any mihitsy ilay izy. Misy fikambana anao tokony manao an'izany. Fa zay koa moa ny antsika no mampalany député rehefa manao hira tsaratsara ianao na manao analyse politika ianao dia tapitapoka eo ianao lasa député, fa tsisy engagement citoyen, tsisy engagement politika. Dia vadika daholo mihitsy zany fomba fanaovana politika eto Madagasikara. Ny olom-pirenena koa ohatra ny tsy dia taitra loatra ohatra mitady an'izany a, dia mbola ilaila ihany aloha ny fanaovana an'ilay izy. Momba ny mpanohitra indray iverenako eo satria ivelo amin'ny assemblée antsika moa izany tsisy mpanohitra na ray ary, dia tena mahagaga mihitsy koa ilay izy satria ny mpanohitra nge ny lefitry ny filohana antenimieram-pirenena. Izany hoe tamin'ny fidy an'io filohana antenimieram-pirenena io izany dia tsy nanana tsy afaka lobava mihitsy ny mpanohitra, nefa n'izy ny tokony lefitra. Nanao règlement intérieur na fifampifehezana anatiny ny inona moa ny antenimiera, dia tsy nisy mpanohitra mihitsy na ray ary nanao an'izany règlement intérieur zany, satria tsy naiken'ny antérieur mihitsy no hoe efa mitsangana ny leader de l'opposition. Tsy namenin'ny antérieur mihitsy ny lisitry ny olona ny soratra anarana tany amin'ny intérieur, dia tsy nitsana voitsakitsaka mihitsy izany la zo. Dia tsisy miteny a ny antérieur koa milaza hoe tsy maintsy ny andro politique général de l'état hony a vao na la politika kapobe amin'ny fanjakana vao afaka mijoro mpanohitra. Zavatra tena diso mihitsy izany, ary mbola hatramin'izao dia mbola miteny an'izany foana ny atitany, satria raha ohatra ka lany Andriamatoa François Hollande ohatra tsy andro politique général ny héros mihitsy n'izy na evalsa vao anohitra, fa tonga dia hoe mpanohitra Sarkozy point barre. Fa satria fantatra l'idéologie fa tsy mitovy, fa nantsika tsy izany fa hoe andrasana aloha le politique général tokoa efa 6 folo andro aty aorianan'ny fianianana vao mivoaka, dia tenitety tena mahagaga mihitsy izany la zatra mitrangeto. Ny vazaha tamin'ny 14 juillet Andriamatoa Goldblatt dia miteny hoe mila fanjakana tsara tantana. Ary tsy zareo moa fa ny fianakaviana iraisam-pirenena ny Etats-Unis amerikana samy mametaka an'izay fepetra izay. Dia tena gaga ianao hoe na zany ary izy a dia miaraka mitsikitsika amin'ny mpitondra fanjakana, miaraka amin'ny fandratanana fandombera, dia avy eo izy milaza hoe tsisy bonne gouvernance. Dia tsy gaga akory izy hoe tsy misy opposition légale eto efa enim-bolana izay, dia tsisy miteny. Mitady bonne gouvernance izy nafa za bonne gouvernance voalohany ange dia hoe misy mpanohitra, satria iza moa ny tsara an'la bonne gouvernance raha tsy ny mpanohitra. Dia tsy mampaninina azy ilay izy fa dia manao discours izy, manao lahateny izy a, dia tsy dia mitady bonne gouvernance izy a, fa tsy mahatsikaro izy hoe tsisy opposition. Dia na la olona miseho azy mampianatra antsika demokrasia ary a, la mpampianatra antsika avy any ivelany mampia tsy manaraka ny zavatra tenenina, ahoana moa fomba inoko azy, ahoana moa fomba hitenenana amiko hoe zao ny zavatra tokony atao, nefa la zavatra nampianariny ary a ohatrany tsy tadidiny tsony koa. Dia ohatr'izay foana zany, dia aza mbola 5 volana eto tsoa dia mbola zany foana. Dia hitatsika ihany zao zany iainanako inona moa fa dia mitoy fotsiny ny tolona. Anisan'ny vozin'ny fitoram-panjakana amin'izao fotoana zao moa ankoatran'izay resaka hoe ho apitraka ny fanjakana tsara tantany izay ny mahakasika ny famerenana ny tanytantalàna, fa ihany koa ny firosonany amin'ny mangarara amin'ny fitantanana izay raharaham-panjakana izay. Ahoana no jerena andreo matotoavina karazan'ny fenitra izorany mpitondra sy ny firenena zay? Ny malaza indrindra moa zao dia hoe ny boîte rose zarotra zany to ny teny moa ny tompona andreo mpanjakana anankiray hoe hatramin'izay natokavany teo mbola tsy nisy boîte rose voaka mihitsy teto. Bon, dia tsy nisy mihitsy moa zany.
fa tamin'izao aho mbola tsy tena nahare hoe nisy olona tena tratra dia niakatra tribonaly dia tsy nahazo liberté provisoire dia nijanona any any an-tanimora fa asa aloha ny mpanohitra koa tsy mbola ara-dalàna dia tsy manana inona moa information momba an'izay fa dia sosio ny resaka sady aloha tsy dia aniny fa tokony misy an'izany misy koa misy any koa tena asa mpanohitra mangataka fanazavana ny gouvernementa hoe inona ny daoany ty dosie ty ahoany ty dosie ty a zany opération coup d'arrêt any ambosary a sinykarazany sinykarazany dia eo koa zany betsaka miteny hoe inona tokoa nataon'ny mpanohitra amin'ity resaka hoe tsy miteny izy momba ny any ambosary tsy miteny izy dia zao ley zavatra tsy tokony olona mipetraka ty Antananarivo ohatranay no iseho mahalala ny zavatra mitragna hidiraky Madagasikara fa tokony hoe isaky ny faritra eto Madagasikara dia misy mpanohitra dia tsy Antananarivo akory ny nombril de Madagasikara zany fa tokony hoe isaky ny faritra faritany dia misy olona mpanohitra milaza hoe zao ny zavatra mitranga ty dia izy ny leader any amin'iny tanàna iny zay moa dia mpomba ny faritany mizakatena na province autonome fa tsy hoe atao Antananarivo daholy ka marina mihitsy raha ohatra misy dosie tsy andananay tsy fantatray satria zay dia mipetraka eto Antananarivo a miakatra eto amin'ny kolo radio fa tsy mahafantatra la zatra tena mitranga any amin'ny tsy anjaranareo ve no mametraka an'izay karazanaanampiambana tena anjaranay mihitsy ary tena mitady olona mihitsy fa zay le izy hoe le olona koa tsa tsa izy misora tena hoe tena mpanohitra satria maty fihinana izy aloha azoko any aloha le izy zany hoe any amin'ny any tsy afako directeur tsony tsy afako centre chef sisco tsony fa de daloha tsy manao an'la izy daloha tsy miteny fitiana zay mihitsy ny asan'ny mpanohitra fa zany fandikan'la izy de hoe mitady olona any amin'nyireny faritra ireny kanefa le izy tsy misy ary ara misy tsy samy teny akory atao dia zay koa ny tena mampalemy mpanohitra ary azoko tsara le izy hoe tena tena malemy fa nefa ny le olona koa betsaka ny menimeniny dia mila fomba zany ara-demokratika tokoa hitondranan'ireo olonreo hoe andao hiditra lavitra andao isy organize andao hifandamina fa tsy mandeha ohatra n'io fotsiny a dia mitabataba ohatrany hoe ohatra nysany ake zao hoe ny zanakidada zao na amin'ny mpiraravalomanana dia tsisy manohana an'la fitondrana fa le monsieur ravalomanana ndray manohana n'le fitondrana dia tsy sa mihitsy zany le olona mikisaka hoe tsy mety tsony ty ataon'ny marikravalomanana ty manaraka an'ilay tolo reto fa andao anohatra fa hoe miaraka amin'ny marikravalomanana fola nefa monsieur marikravalomanana ny miaraka amin'ny resaka amin'ny zanavampiana anaty gouvernementa ray a dia mahagaga hoe mitaky ry zareo amin'nyfampodinana andriamatoa marikravalomanana nefa ry zareo any manohana ny andriamatoa eratjoanamampiana ao anatin'ny gouvernementa ny andriamatoa eratjoanamampiana miara amin'nyresaka ny madame Lalarisoa raha zavatra hoe misaky ny conseil des ministres dia maninona arany a no tsy reglenao ilay izy fa maninona anao ty ivelany a no mitabataba na tonga fotsiny dia miala dia manohitra e fa tsy fantatra mihitsy mizy ohatra ny hoe bon mbola ao aloha dia mbola mipetraka ao aloha sy ny telo taona ny arahany tatina tany monsieur rajoela moa andriamatoa marikravalomanana raha ohatra izy tsy tafody izy anyeny ao anatiny a tsy hitako hoe inona ny tena olana fa dia ohatrany fandriranana vahoaka fotsiny koa ilay izy oma manaraka an'la fanazavanao rehetra teo andriamatotoavina aminao zany any amin'ny fomba fanaovana politika amin'ny ankapobe mihitsy ny tokony izy fanovana efa misy anefa le karazany hoe lalàna ny feno fanaovana politika eto amintsika zao izy mahakasika an'izy iny tena le fomba fanaovana politika mihitsy no mila ovana fa rehefa tsikaritra hoa le izy raha niara sosiôlôzia ny resahana dia mitovy amin'le fiainandavanandro ihany koa le fomba entina manao politika zany hoe samy ti kely samy aloha matrapitso tozay matyandro any samy fampijerijery famoka diplômeny fataizanao ny anatra zao dia izany foana ny fomba fijery a misy an'io lalàna io a lalàna fomba fanaovana politika tsy dia milaza nininona ay misy zavatra mahagagako fotsiny dary tena tokony tsy pahana tanteraka mihitsy ny dia ny hoe ny fonctionnaire d'autorité ao anatin'io lalàna io dia tsy mahazo manao politika de gaga ianao magistrat tsy mahazo manao politika de gaga ianao hoe fa maninona moa magistrat tsy mahafaka manao politika fa maninona moa ndika le manao politika de miditra antoko tena mandara mihitsy ny lalàna tsy azoko mihitsy hoe fa maninona moa manao an'izany satria ve rehefa anatina antoko politika le mpitsara le olom-pirenena mitsara zany dia tsy mahavita tsony manao ny asany de tena gaga ianao hoe fa hoana no mahatonga an'izany mampatsiarona zavatra koa azy resana le bianco ao anatin'le fanjakanaanatin'le fanjakanataratana io bianco io koa dia misy eraka ny firenena andalam-pandrosoana na mahandry fa raha ohatra hoe firenena mandroso ohatrany hoe angleterre frantsa états-unis tsy misy an'izany bianco zany fa rehefa vo misy mitory andriamatoa sarkozy dia any amin'ny polisy izy no mandeha any amin'ny mpitsara izy no mandeha fa tsy hoe any amin'ny bianco na any amin'ny haute cour de justice
Fan amin'ny zany dia fandany mbola mihitsy ny ireo bianco samy finireny fa asan'ny polisy zany asan'ny mpitsara. Marina fa tsisy mahatoky mpitsara tsika, tsisy mahatoky polisy fa atao ahoana fa reny zany mila beazina ampianarana hoe zao ny asanareo fa tsy hoe anangana indray androm-panjakana hafa indray a anao ny asa tokony ataonao. Amin'izay ilay androm-panjakana mbola ao anaty ziogan'ny na vahoan'ny filohan'ny repoblika indray. Dia tena mahagaga ilay izy hoe tsy atokisanao mpitsara, tsy atokisanao ny polisy dia mananana anao bianco dia izy no ataonao directeur général mbola miaramila indray na mpitsara. Mitovy ihany zany le asan'le izy a fa de hoe manambola amin'ny vokapivoaka malagasy a amezana karamolona be diaibe a amina asa mitovy am'izay mibianco raha tsy dizay mihitsy mibianco tsy afaka manao famotorana fa tsy maintsy mbola verinao amin'ny polisy any kinona mihitsy hotanaova amin'ny polisy an'le asa fa de tena hoe io moa de araky nyteny amiteo a misy hoe eraky ny tany andralam-pandrosoana na francophone na anglophone io zany hoe na any maurice io na any soazilande io na any ande io de misy fa tsy de tena tsara le izy satria fandanyam-bola. Fa raha ohatra misy olona tokony hofanina sy ampianarina dia ireo mpitsara reo fa manana enaminy tsika manana eo any am'izay tsika dia izay no hofanina hofanina fa tsy hoe manangana fa zavatra hafa isaky marainy eto. Tena manahirana ny mpanaraka andraharam-pirenena koa le andriamatotoavina le makasika an'le fivavahana palto andre mpanao politika saiky ireo ihany no nanomboka arema nanao herivelona de zao ndray zasy veemde ohatr'izay foana de any mihitsy le hoe le fomba fanaovana politika amin'ilay fa mahadibadiana palitao isaky zay mahatsiaro any mihitsy no mampaleo ny olona ihany ko zany amin'ity resaka politika ity ina mety vaaolana satria tsy misy foto-kevitra mampaleo ny olona ozy izy ianao raha ohatra tsika folotoana zay no tsy zanatanytsony de azoko ekeko le hoe mampaleo ny olona fa ntena marina le olona koa nge miova foana e le olona tamin'ny miaraka tamin'ny bidirakiraka any angeny tany amin'ny 91 dia izy zany angeny ny fidy azy tamin'ny 97 izy zany angeny nanongana azy tamin'ny 2002 dia rehefa niaraka tamin'ny Marc Ravalomanana ireo niaraka tamin'ny Marc Ravalomanana ireo any angeny nanongana azy tamin'ny 2000 zany hoe le olona koa zany le olona mpirenena koa zany a no mbola tsy manana foto-kevitra jeolozika mijoro tsara fa mbola hoe ry merina taloha zay araka aminy ry padesmo taloha ndraka tamin'ny dadanay a ry tonton ry voisin de zay foana le fanaovana politika fa mba mijanona amin'ny tsoroa amin'izay amin'ny hevitra fa ny hevitra be diaibe rehefa manao fifidianana ianao na manao atoko politika de tokony manana hevitra ianao hoe ahoana ny miaramila foanana ve sa toizana zany zao tokony misy atoko politika milaza mazava hoe zao nanaovanay amin'ny politika ohatra hoe fanalanjaza tokony ny atoko politika zay anotaniana rehetra de tokony mahafantatra hoe izay dia mpomba ny fanalanjaza ve sa tsy manaiky an'io ka migadra zay vehivavy manao an'io ohatra hoe ny mpanao gazety ve tokony igadra ve sa tsy de tokony natoko politika rehetrarehetra raha toko politika izy de tokony manana hevitra hoe ny mpanao gazety tsy manao tsy mety dia migadra na tsy fa tsy hoe manao politika fotsiny de io vao mieritreritra isaky ny isan'andro mieritritra hoe zao ndray ny tokony atao a zao ndray ny tokony atao fa raha ohatra ny toko politika rehetrarehetra manana an'izay hevitra mijoro zay milaza aminao fa tsy miova hevitra tsony reo ary ny olom-pirenena koa dia tokony manana mahafantatra an'izay ao anatinao ao hoe za rehefa hifidy a de olona manaiky ohatra hoe madagasikara ve afrikana na raha ny toko politika tena izy de tokony mahavita amin'ny teny hoe izahay rehefa tonga eo dia hifampandraraha amin'ny kontinanta afrikana na tsy de ohatra zay keo ny olom-pirenena rehefa mifidy ahako a de olo karazan'olona ameko borsa ve ameko vatsom-pianarana ve ny anjerimanontolo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo eny sa tsy zay zany mbola tsy vitantsika malagasy hoe zao no hevitro a de na 2002 na 2009 na 2014 de zay foana ka zay olona manana an'izay zay olona mirotsaka manana an'izay hevitra zay no vidiako mbola tsisy an'izay fa de miritreritra eo aloha de ihana indray ny tsaratare de la somary leo an'ny ana indray de manaratsy an'ny ana indray de milaza hoe ihanina tsara be de zay foana le izy ka tsy vita mpanao politika fotsiny mialatsiny hoe milaza an'izany fa dimapolo taona zay efatra amin'ny dimapolo taona zay fa 2014 tsika zao tsy ny mpanao politika fotsiny no miova hevitra isaky ny isataona fa ny olona koa no tena mbola mila mahafantatra ny zavatra tediavina ataontsika inona moa ty madagasikara ty afaka roapolo taona fa treto aloha de eo andro any miaina de misy communal rapito tsy misy de tsisy miomana fa de mandehandeha eny de bito ndray de reo ihany no lany eo a de reo ihany no filoantsika amin'ny 2018 a de mbola reo ihany amin'ny 2023
Natsitika to ihany moa tany amin'ny fiandohana resantsika andriamatotoavana le makasika an'le hoe nareo anisan'ny mitovy hevitra amin'le somia 4 le fanaovana tampony amin'ireo mpitondra teo aloha zany efa lasa dimy ihany koa moa izy zany zany raha ny resaka fampiavanam-pirenena ny resahana inona no antony irona anareo amin'izay hevitra zay voalohany aloha zany a rehefa mijery ny fitoedrana politika ianao zao dia mbola miverina foana le teny hoe réconciliation mbola miverina foana le hoe fodindra valomanana mbola miverina foana le hoe misy kadra politika 2014 tsika zao io réconciliation io ange tsy tamin'ny 2014 io ny revolona tamin'ny 2009 fa tamin'ny 2020 io dia efa nyresahany zany hoe 2020 ka hatramin'ny 2020 zany a tsy nidiniana mihitsy ary tsy nivahana mihitsy io olana io fa dia niaina fotsiny amin'izao a niaina tamin'ny 80 hoe nizahay nandritra ny 7 taona tsy navelan'ny ravalomahananody a zay nandritra ny 5 taona tsy navelan'ny andrajoelanody a zay efa enim-bolana zay ny fitondrana efa mbola tsy avelan'ny andrajoelanamampianamody foana dia zany foana no iainana eto a dia mifampi suspicion mifampi ono moa zany mifampiahia foana hoe reto a taranaka badesma reto a taranaka arima reto sofia reto zao ndray zao ry tojy ravalomanana sy anina dia reto ndray taranaka mapara dia zany foana ny aina ny eto madagasikara mbola tsy ndray dia zay nantony tenenanay hoe andao no la somi aloha avoaka daholo zay ompo tenena daholo marina hoe iza marina ny tena nanapoakaponty eto a iza marina ny tena zany moa fa resakefa elabe dia mety mamizaka anina fa rehefa zay le iainana hoe iza nanonga mpanjakana tamin'ny 2002 a tamin'ny 2009 a dia avy eo tsika afaka manao madagasikara vaovao a milamina mifakafantatra tsika kanefa moa hoe na ny tsisy nanaiky an'izay na ndramatora tsy oelona ndramato mariky ravaromana nakinindrindra ny vaza fa de hoe mena ivolo de ataovy io de natao mola izy a 2014 tsika zao mbola zany any nyresaka hoe izy any le bois de rose a zavatra efa tokony nalanina zany olona zany talohan'ny fifitiana de mba ny fampandrosoana sisany natao développement sisany natao amin'izao 2014 zao kanefa moa mbola zay ihany no resaka amin'izao a tena ohatrany hoe manana fotoana olanina mihitsy ny madagasikara le réconciliation nefa zao tena sarotra be raha zao vo anao an'le réconciliation satria le olona satria efa misy olona mitondra eto ka efa lasa mitanila raha mbola zao nao an'le réconciliation lasa mitanila indray satria tam'le fividianana tam'le fotoana tetezamita teo moa tsisy olo mbo fidy zany hoe mbola afaka atao hoe mitovitovy daholo izy efa da de afaka amin'teny gasy la izy mifamono fa amin'teny frantsay izy miseho neutralise de mety ho fantatra ny zavatra tena marina fa zao zao a efa misy mitondra de efa misy vainqueur zany teo moa tsisy vainqueur fa samy mitondra zao efa misy vainqueur de raha anao an'la réconciliation iny moa zao a izy anao milaza fa tsy le vainqueur indray no afaka madiodio ao a de azo atao ihany la izy fa zay manokana aloha mety ohatra hoe sarotra fa de tsisy afa tsy ny fifidianana sisy io a mety misy amin'nyzao toejavatra io mety misy tiarongana any an-dalana mety eo fa tsisy afa tsy ny fifidianana aloha zao ny amerenana ny fahamarinana satria tena sarotra be na mao lizao ohatra nefa karazany hoe tara loatra teo ny ffkm de io any keo nefa ny andro-panjakana anakiray ny ffm ny serena miaraka de amin'ny professeur zafy raha tsy misy ny fivoana raha pitsetsy amin'ny karletona anao sefa mbaka tsy diso a le misy resaka fampiavanam-pirenena zay ny keoa reo ve tsy afaka mahavitan'izay fampiavanana nyresahanao zay zaone efa tamin'ny 2003 izy io le olan'ny ffm ane de ty e olona tsy fat olona karazan'ny olona be diaibe no ao a nefa ny ange le dikan'le hoe réconciliation nation national dikan'le réconciliation aloha de fantatra marina vérité aloha zay vao fampamela eloko rehefa fantatra no eloko ao de avelako hoe tena tsy fa raha tsy fantatra no eloko ao tsy ho avelako mihitsy ny anao de zany hoe ny tena marina de le olona mahatsiaro tena narary nandritra andreny vanim-potoana rery tamin'ny 2002 tamin'ny 2009 le mahatsiaro tena frustré reny ny tokony ao anatin'le comité voaloha fa tsy hoe olona mitsongany tsetsetsetsetsetsetsy araky ny faritra avy eo a mety misy tokoa lolopo tamin'ny 47 tamin'ny 75 tamin'ny ratsimandrava tamin'ny 1896 de ale ndami'ny disoty alefa tsikelikely iny fa ny tena nahatonga la réconciliation aloha dia 2002 sy 2009 satria tena misy atra misy olona tsy nahatatiny zavatra niaina taminy a satria ny gagadra na exilena tamin'ny 2002 na tamin'ny 2009 de zay no mahatonga an'le misy koa mametraka nefa hoe fa tany amin'ny andro ny efa mpanjaka zay mihitsy tany amin'ny resaka andevo sy andrina zany mihitsy le izy
zany misy lesy fa zay misy lesy zany tena misy hatramin'ny 1840 misy côté merny fibika anakilay moa nano conférence de presse momba zany ty raha azo diliana mihitsy zany fa nakaiky indrindra aloha de ireo le 2012-2009 na ny professeur Xavier Pena tena 1896 mihitsy koa ny azony dadiaviny fa alefa tsikelikely le izy mety ho tonga am'izany ary tokony ho tonga am'izany fa alefa tsikelikely le izy de zay no mahatonga la FFM tsy mandaitra satria tsy le olona na tsiaroteny voatorotoro a no anatiny io na tsiaroteny voatorotoro ange de didieratseraka Xavier Pena Marc Ravalomanana na Sandra Tsoelina ireo no mahatsiaroteny hoe resy tamin'ny tantara satria nisy 91 tamin'ny Xavier Pena nisy 2002 tamin'ny Andratsiraka nisy 2009 tamin'ny nisy tianarany tamin'ny tamin'ny Marc Ravalomanana ny Andratsiraka moa tsy fantatra inona andena fa izy aloha zany no teo de ireo aloha zany a no manana alahelo a mpomban'ireo manana alahelo de ireo aloha no tokony mifampitsara de rehefa vita ireo a de toizana moramora le izy mankany amin'ny 1896 raha zay ny ilainy de zay ny tsy mampandeha ny FFM io satria tsy ao le olona voatorotoro tsy ao anatiny le olona iteny hoe zao ny tena narary anay a zao ny zatra tena tsy tatinay de tsy makaiza le izy ohatra ny sefa fi moa zao de hoe ataovy aloha ny fifijanana zay vao atao ny réconciliation zay aloha de malahelo am'izany satria tokony réconciliation aloha natao vérité aloha natao a de fantatra hoe izy nanao ratsy teto amin'ity fiainany ity de mba tsy fidina ntsony izy any manaraka fa teo afaka nlazabotsaka daholo nrehetrarehetra de zao mivokany hoe mitoyindray ny tantara ny sefa findray zao miteny hoe so de mba tokony atao ny réconciliation de gaky ianao ianao ihany ange ny laza hoe tsy ilainy zany fa lefa soloa de tsy fantatro fa mifamonohitra zany zany eto hoe fa ny FFKM efa nanatsidiko teo any ahoana ny fijerinao antsareo ny fiakorana ny FFKM moa zany de efatrany voalohany tsy hoe efatrany voalohany fa efa tara loatra koa efa teorenan'ny feuille de route izy vao niteny an'le sommet nefa n'le sommet ny voaloha le sommet ny tany Maputo de efa tokony nanomboka satria tao de efa nisany CRN de bon tianao amin'io zany ny FFKM arabasoa arabatsara fa tsy azo atao tsara le izy fa raha za manokana aloha de fifidianana sisa azo atao le izy fa raha tsy le olona tena victime no anatiny ary misy équilibre de pouvoir sarotra be na tongavana am'le izy satria efa misy mpanapahefanaka izy zao ary zay ko le izy raha ohatra hoe farany raha ohatra hoe io FFM io zany de olona notsongaina de tsy teroa araka nyfaritra raha tena hoe olona notsongana ihany manina sy tonga de atao mpitsara fa ny olanao koa nge le mpitsara koa nandritina amnka tamin'ny 2002 fa rahafarasiny a no nanao asa tsy de tena mety nandefa olona ny lekisila nandefa olona ny amin'ny fonja tamin'ny 2009 koa de ohatran'zany nandefa olona ny amin'ny fonja ra de tsy atokisana tsony koa le mpitsara mampalaibe ny laza zany de voatery zany a olona hafa no mpitsara ohatra ny bianco ihany io satria tsy matompo mpitsara sy polisy de manao bianco satria tsy matompo mpitsara sy polisy de manao CRN to ahoana fa teny amin'ny teny atsika an'izay resatresaka zay ary andeha matataovy de hoe misy fomba anoerana fitondrana tompoko ny ho an'ny vahoaka malagasy ny olom-pirenena ka jerevy hoe inona ny zatra tokony atao fa le mijaly anaty tena mafy be le mijaly anaty a raha mba azo avoaka la izy evakuena de jereo ihany tompoko raha ohatra misy azo atao isaro aminao nivaika eto amin'ity fandarana ity ary andeha matataovina rahalambo mahay ametrahana ny veloma mandrapita fa amin'ny alalan'ity hirany etarika mahaleo ity raha fahafahana mandrapiresaka ho an'ny rampitsindray ary tompoko lasy tompoko vavy